pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Sokavitre manolotra anao ny vaovao. Sokavitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Araky ny efa nentina teto amin'ny fampalalam-baovao ny kolony mivoaka ny vaovao samihafa mahakasika ny famarotana ny tany misy ny Villa Elizabeth. Ny orinasa Madaterrain no nividin'io tany io tamin'ny 4 Janoary 2024. Araky ny vaovao nivoaka tamin'ny gazety mpiseho isan'andro La Vérité. Niverina mirongatra indray tato atin'ny vakifasana sy ny alatra tolapa. Natao amitahana sy solokiana olona fotsiny ihany izy ireny hoy ny eo anivon'ny gendarmerie. Ny taolam-balo nefa izay manana ny toerana eo amin'ny kolotsaina malagasy. Maresaka iraisam-pirenena nitrangana asa fiampirona indray tao Mogadiscio renivohitra Somalia omaly. Raha ny isa vonjimaika dia ampolony ireo maty. Ny islamista Shebab no nilaza ho tompon'antoka tamin'izay asa fampirona izay. Ny adidinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko avy manasanao ary anatrika ny fampalalam-baovao ny Kolo TV hatramin'ny farany. Nenimbotsika ny vaovao dia araky ny efa nentina teto amin'ny fampalalam-baovao ny Kolo mivoaka ny vaovao samihafa mahakasika ny famarotana ny tany misy ny Villa Elizabeth. Ny orinasa Madaterrain no nividy io tany io ary tamin'ny 4 Janoary 2024 nanaovana ny taratasy araky ny nivoaka tamin'ny gazety mpiseho isan'andro La Vérité. Lilira beata. Taratasy fampivarotana, certificat d'immatriculation et de situation juridique, nivoaka ny antota taratasy mikasika ny resabe namen'ny vaovao samihafa, tahaka ny teto amin'ny Kolo, mikasika ny famarotana ny fanjakana ny tany misy ny Villa Elizabeth e Nivandry. Ny taona 2024, raha ny marimarina kokoa, ny 20 Janoary 2024 no ny atomboany ity raharaha ity raha ny taratasy ny jerena. Teboka maro no tsy mifanjoy sy hita ho tsy mangarahara amin'ity raharaha ity. Voalohany, araky ny hita ao amin'ny acte de vente nentina namarotana ity tany ity, ny vice-premier ministre en charge du développement et de l'aménagement du territoire, Rebouza Julien, no nanao ny soni ny famarotana io tany io tamin'ny daty ny 4 Janoary 2024. Daty izay mifanjoy tamin'ny fifamindrapa-efana teo amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny filoha ankehitriny Hery Rajaonarimampianina iray andro talohan'ny fianianana nataon'ny filoha ankehitriny. Ny orinasa Madaterrain 0321 izay nipitantana azy Ramangasoavina Gérald kosa ankilany no nividy ny tany Saint-Antoine 4 izay voalaza fanatanterahana projet de développement urbain. Io tany io raha ny fantatra dia isan'ireo fananam-panjakana eo ambany fiahin'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Izany hoe raha misy ny famarotana na fampanofana ny fananam-panjakana tahaka izao, tsy maintsy mandalo sy mahazo fankasitrahana avy amin'ny ministry ny vola sy ny teti-bola. Tamin'io fotoana io, ny ministra Rasoelo Sanlanto no nandray ny fitantanana ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Tompon'andraikitra feno tao anatin'ity famarotana fananam-panjakana ity araka izany, ny praiminisitra lefitra Rebouza Julien izay manao soni sy ny ministry ny vola sy ny teti-bola izay voalaza teo aloha Rasoelo Sanlanto. Ireo ministra roa voatonona anaran'ireo izay fantatra fa mpikambana amin'ny HVM izay ny tokony mpitondra ankehitriny ary mitanandraikitra ao amin'ny governemanta. Ankoatr'izay, mibaribary ihany koa ny variboba natao tamin'ny famarotana io tany io.
Ny tentina 5,000 sy 3 alina sy 8 hetsy sy 2.0 tapitrisa ariary ny namarotana io tany io. Izany hoe rakajina, 10 ariary ny metatra toradroa. Raha ny tetibidin'ny tany eny amin'io faritra io anefa, manodidina ny 5 hetsy ariary ny metatra toradroa amin'ny vidin'ny tany eny an-toerana. Faharoa, ny 15 septembre 17 no nanaovana soniny certificat d'immatriculation et de situation juridique an'io toerana io araka ny antota taratasy voaray hatrany. Izany hoe raha nangingina andraraha tao aoriany ny fampivarotana tamin'ny taona 2014, izao niverina izao indray tamin'ity taona ity. Raha ny hita tamin'ny gazety mpiseho isan'andro manohana ny fitondrana, toa ezahana avadika ho tamin'ny fotoana ny tetezamita no namarotana io tany io. Raha ny zava-misy, nisy ny nota navoaka ny tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera misana ny fananjariana ny tany tamin'io fotoana voalaza io, ny marimarina kokoa ny volana febroary 14, navoaka ny nota fa tsy azo atao ary ahantona ny famarotana na fikitihana fananam-panjakana tahaka ny tany na ny trano na izay mety ho fananam-panjakana isorohana ny tranga tahaka io nataon'ny mpitondra io. Azo atao ihany koa ny manajanona na manafaona ny fifampivarotana ny fananam-panjakana tahaka izao rehefa hita fa tsy ara-dalàna sy tsy ara-drariny tahaka ny nataon'ny tompon'andraikitra tamin'ny fitondrana tetezamita tamin'ny nanafoanana ny fividianana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny tany eny Andotam-penaka sy ny tany teny Faravohitra izay tsy ara-dalàna. Misy ihany koa ireo tany hafa izay namidiny ity praiminisitra lefitra ity, anisan'izany ny zone de recasement eo Ankorondrano izay efa nalefa teto amin'ny Kolo TV. Manoloana tranga ireo, izy ve ny fepetra ho raisin'ny fitondrana amin'ireo tompon'andraikitra nivarotra tsy ara-dalàna sy nanao kolokolo tamin'ity raharaha ity. Asa handray fepetra ve ny fitondrana anajanona ny tsy fanarahan-dalàna hita amin'ny baribary io. Andrasana ihany koa izay fepetra ho raisin'ny bureau mahaleotena misana ny ady amin'ny kolikoly amin'ity tranga ity. Hotohizana arahany eto amin'ny fampalalam-baovao ity raharaha ity amin'ny herinandro io, ary anoho izany ihany koa ireo gazety mpiseho isan'andro tahaka ny La Vérité tamin'ny voan'ny ity vaovao ity, nisy nividy avokoa ny gazety La Vérité teny amin'ny mpamongady teto Antananarivo. Vitsy araka izany no tonga teny amin'ny olon-tsotra sy ny mpanara-baovao. Miankin-doha tanteraka amin'ny firenena any ivelan'ny firenena malagasy noho ny tsy fahaiza-mitantany mpitondra ankehitriny tranga izay tsy ahitana taratra fa mahaleo teny Madagasikara. Mikael Ramarona. Olana maro no sedrain'ny firenena amin'izao fotoana izao, na amin'ny lafiny sosialy, toe-karena, fahasalamana sy ny maro hafa. Ireo tompon'andraikitra ambony any no lasa ohatra ratsy ho an'ny vahoaka amin'ny fanarahan-dalàna. Vokany, miankin-doha tanteraka amin'ny firenena any ivelan'ny firenena malagasy amin'ny sehatra maro noho ny tsy fahombiazana sy ny tsy fahaiza-mitantan'ny mpitondra. Toe-javatra izay tsy tokony hitranga raha toa ka ara-drariny ny fitantanana sy ny fitrandrahana ny arena amin'ny firenena. Raha vao misy zavatra-tranga eto amintsika izay dia toa misy fiankinan-doha amin'ny any ivelany. Toa miandry ny any ivelany foana tsika, tsy vita amin'ilay hoe fiandrasana ny any ivelany ihany, fa na isika eo amin'ny fiarahamonina ary zany dia mazava ho azy, fa miankina amin'ny ao atsimo tsika, miankina amin'ny ao avaratra tsika. Amin'izao misy fotoana ny aretina pesta izao dia mifanilika andraikitra tsika, fa tokony isika tsirairay avy dia miresy lahatra fa hoe manana anjara brika amin'izay, izay natao hoe mahaleo tena, miainga eo amin'ny tena zany. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena, tsy hita ihany koa ireo manam-pahaizana malagasy. Miala tsiny indrindra mihitsy raha mametraka an'ity fanontaniana ity zahay. Inona moa ny antony ianarana? Inona ny antony ananana fahaizana tsy ampiasaina ve? Ka izy ireny rehefa tsy ampiasaina dia mivangongo, dia fantatsika ihany angamba hoe inona ny mivangongo. Tsy mahagaga raha ohatra ka misy ny olana rehetrarehetra eto amintsika eto, fa mila tsika fotoana ahafahantsika misavasava an'izay, ko miandry no manam-pahaizana mba hamaly olana ny vahoaka ny tarihana fotsiny. Raha ny zava-misy hatreto, olombitso no mahita tombotsoa sy mivelatra ara-toe-karena tato anatin'ny taona vitsy, indrindra tamin'izao fitondrana izao. Lavitra ny sarababe mahoaka ny hoe fandrosoana maharitra na ny fitrandrahana ny tanin'ny malagasy etseroa aza tsy isitrahany tombony. Ny toe-draharaha misy amin'ny ankapobeny ihany koa tsy ahitana taratra ny fanjakana tan-dalàna.
Faritra efatra no voasikajo faritra mena eto amintsika ankehitriny manoloana ny fianaky ny valinaretina pesta misy 10 tranga voaray omaly ka ny enina amin'ny ireo dia teto Antananarivo. Gaetan Andriatsilavo. Raha nitatitra navoaka ny BNGRC ny 24 ny volana Oktobra 2024 manoloana ny fianaky ny valanaretina pesta eto Madagasikara, misy 10 ny trangana pesta voaray ka ny enina amin'ireo teto Antananarivo renivohitra, ny iray tany Toamasina, ny iray tao Vakinakaratra, iray tao Bongolava ary iray tao Matsiatrambony. Misy 777 ny tranga nanomboka ny voalohan'ny volana Aogositra hatramin'ny omaly. Misy 230 ireo voatsabo omaly ary 220 ireo mbola tsaboina eny amin'ny tobim-pahasalamana voatokana hitsaboana ny pesta hatramin'izao. Faritra efatra ny mbola mijanona ao faritra mena: Analamanga, Bongolava, Vakinakaratra ary Amoron'Mania. Raha nambarany tale jeneralin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, tsy baiko ary tsy lalàna ny famerana ny fidiran'ny mpianatra ho amin'ny 9 ny volana Novambra, indrindra amin'ireo faritra mena voatanisa ireo. Tompon'andraikitra feno izy ny sekoly mampianatra ny mpianatra amin'izao fotoan'izao. Tsy azo antoka ihany koa nefa ny tsy hovan'ny datin'ny fidirana amin'ny 9 Novambra io. Mahabe ady hevitra eo anivon'ny fiarahamonina ny mahakasika amin'ny fianaky ny sy ny fanefana ny saram-pianarana ny volana Oktobra ho an'ireo sekoly tsy miankina mitondra ady hevitra mahakasika izany ny vahiny tao anatin'ny fandaharana Ankitsipo. Arahoary ny fanehoan-kevitra izy ireo anatin'ity fanadihadiana manaraka ity Fezo Rafaly. Ny tale jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sady fampianatra mpiaroka Andriamampandry Todo-Soa sy ny Dr Fidy Barniaina Pitsabo ben'ny tanàna ny komina Mbobao Atsimo distrika Manjakandriana no sady mpampiofana ho Pitsabo no vahiny ny fandaharana Ankitsipo izy Mateo teto amin'ny Kolo TV ny ady hevitra mikasika ny fiparitahan'ny ny valanaretina pesta sy ny fanemorana ny fidiran'ny mpianatra. Fandaminana anatin'ny sekoly ny fanefana ny saram-pianarana volana Oktobra ho an'ireo mpianatra eny amin'ny sekoly tsy miankina raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Izao aiza ny fahafahana amin'izany. Ia, io ny écolage nge ny établissement nisanisany no titenany hoe amin'ny ray aman-dreny hoe zao ny droit d'inscription anay, zao ny écolage aloha ao anatin'izay ka raha misy hoe herinandro anao nianatra na telo andro anatin'ilay volana Oktobra ohatra dia ny tale sekoly tale ny établissement no mifanaraka amin'ny ray aman-dreny dia zareo ny tokony nisy réunion amin'izay zay ahafahanjareo zany mijery marimaritresana amin'izany fandoavana écolage zany zany ao anatin'izay rehetra zay ka iny dia organisation interne ny établissement privé fa efa nazavaiko teo moa izy hoe ny ray aman-dreny rehefa zavaina ny lehibe natalie ny établissement dia tsy adala akory ny ray aman-dreny. Tsy miova ny datim-panadinana hatreto, misy ihany koa ny rindran-damina mikasika ny tety andro. Raha ny tena izy zany dia nianatra tsika tamin'ny 2 Oktobra. Ny 6 Novambra tsika izao efa nitenenako teo hoe 39 semaines no natao zany amin'ity taom-pianarana ity sy amin'ny taom-pianarana manaraka. Zany hoe malalaka be ilay izy ary le fotoana velontsika zany hatramin'ny 6 Novambra dia efa navoaka tamin'ny Facebook sy ny hainao manjery fa misy namboarina kely fotsiny tao anatin'le vacances ohatra zao hoe ny vacances de Noël raha tsy miteny antsika zao raha miditra 6 Novambra zao tsika dia vacances 22 décembre. Raha zay liditra tamin'ny 2 Oktobra dia vacances amin'ny 15 décembre. Dia hitantsika fa nahazo une semaine sa dia le ankizy zany ny anarana tao anatin'izay mbola mahazo vacances le ankizy. Misy koa mantsy hoe tsy mahazo vacances atsony zany reo mahazo vacances tsara izy. Ary efa navoaka tsika zany ary ny vacances de Noël zany dia manomboka 23 décembre ho an'izay miditra 6 Novambra dia hatramin'ny 3 janvier. Dia 4 janvier izy mianatra. Dia hitanao amin'izany raha miditra 4 janvier indray ny nianatra tamin'ny 6 Novambra dia vacances zareo zany any amin'ny 28 mars. Fa ilay nianatra tamin'ny zay miditra 4 janvier zay nianatra tamin'ny 2 Oktobra dia vacances izy amin'ny 23 mars. Dia hitanao asady zay ny 2 semaines. Dia ohatra zay koa any amin'ny vacances any amin'ny fête nationale koa zany dia ny nianatra zay 2 Oktobra zay tsy nisy ny kahana piesta dia mianatra izy 2 juillet
dia vacances dia vacances amin'ny 3 août 3 août zany hoe 23 juin izy no vacances dia hatramin'ny 1er juillet fa zay nianatra 6 novembre dia ny 25 26 tsy mianatra fa ny 27 izy dia manomboka mianatra dia miara vacances 3 août zany amin'ny mpianatra rehetra dia ny CPE dia fantatsika fa mifaraka amin'ny telopolo ny volana jolay dia tsy miova ny BPC amin'ny galatsinainy 20 ka hatramin'ny 23 août dia ohatr'izay koa ny CAE sy ny CAP zany tsy misy miova mihitsy ao anatin'izay rehetraizay. Raha tsy hivina ny famerenana ny fandarana ankitsipody isaky ny talata amin'ny 2 ora tolakandro azonao jerena ao amin'ny tranokala tv.cool.mg ihany koa ny fandarana nandeha ny zoma teo. Fotoanany dokavarotra indray dia miverina eto ihany isika afaka fotoana fohy. Promo rentrée. La fibre Baitelma est à seulement 249 000 arias. Partout à Madagascar, vite installé. Illimité. Ultra rapide. Seulement à 249 000 arias. La fibre Baitelma, c'est maintenant. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. Une dose de chaleur et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous récoltons votre confiance en allant chercher le meilleur des œufs frais chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur de la mayonnaise, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Lanonzatsika ny vaovao kosa hainay dia miverina morongatra indray tato ato ny vakifasana sy ny alatra tolapaty. Natao amin'ny tana sy solokiana olona fotsiny ihany izy ireny. Hoy ny anivon'ny gendarmerie ny Tolamalo anefa izay manana ny toerany eo amin'ny kolontsaina malagasy. Io ny nasaina. Fisolokiana sy famitana olona no tanjona amin'ny tirara tolapaty izay tsy foana taonany maro ity, hoy ny teo anivon'ny gendarmerie pirenena. Fa maro zany ny olona nisy nahatratrarana tolapaty nisy tratrana naro tolapaty satria tsy tonga tsony le mpividy nefa izy efa avy nandany vola be nividy an'izy zany hoe fitahan'olona zany izy nividy an'izy lafo tamin'le olona le olona miraitsy kombakomba am'le milaza fa hividy an'le izy izay zany tato ato amin'ny gendarmerie dia nahita hoe famitahana olona io rehefa karazana fisolokiana zany arnaka ozy le fiteny vahiny dia tsisy hafa tanteraka amin'le resaka lakolosy io. Ho an'ny mpanara-baovao na fisolokiana na famitahana olona no tiana tongavana ao ambadika ireny alatra tolapaty ireny nahoana no tsy foana hatramin'izao tsy tratra izay tena atodonikotrika ny asa fisolokiana sazy mandra-pahafaty no miandry izay tratra amin'ny fangalarana tolapaty hoy ny mpahilalana iray. Misy tokoa ny sazy lazain'ny fizandarana famaizana mikasika ny fangalarana sy fanimbazimbana fasana tsy voatery ho tolapaty fotsiny le izy fa rehefa zavatra ao anaty fasan-drazana no angalarina ao aoriana fanimbazimbana dia ny sazy miandry an'izay olona izay dia sazy aterivozina mandra-pahafaty. Ny sazy rehetra mikasika an'ireo dia tsy misy fanalefahan-tsazy mihitsy fa tonga dia sazy raikitra foana. Tsy mahazo an'ilay atao hoe circonstance atténuante zany izay olona tratra amin'ny resaka fanimbazimbana, fangalarana tolapaty sy fangalarana zavatra anaty fasana. Ho an'ny mpandalany maha malagasy
taratry ny fahaverezan'ny kolotsaina malagasy ny fisiny ity halatra taolapaty ity. Ny taolambalon'ny razana zany teo amin'ny malagasy tena sarobidy ary tena mangidy zany hoe tsy tafiditra pasan-drazana. Maika moa fa hoe taolambalon'ny razana efa pasana miloarana. Tena zava-dozy zany ary reny zavatra reny satria ny malagasy dia mino ny fitahian'ny razana. Veritsika raha izao no mitohy satria ny tena fiatraka anao dia zao ny alalana fa tompon'ny tany anankiray ianao dia eo ny fahasanrazanao dia ao dadanao sy mamanao no mileo sy ny dadabe anao. Rehefa ohatra zany ireo ka angalarina dia mitovy amin'ny vahiny ianao. Raha manontany zany ny olona hoe gasy ve nareo dia eny tompoko, ay zary ny fahasanrazanareo, etsy ay zary zay razanareo, tsy misy ka mitovy ihany zany tsikako. Samy tsisy razana fa aza mandaina fa tsy gasy ianao. Zany hoe misy fiatraikany goavana be hatramin'ny taranaka faramandimby io. Raha tsy ivona taolapaty milanja ray faingo 5 taonina no saron'ny zandary ny herinandro lasa teo tao amin'ny komuna Tsaravinany distrikany Manoro. Toa ny mahazatra eto amin'ny tany sy ny firenena ireo irakiraka trano no voasambotra. Hita izany na tamin'ny rara andramena, volamena, sokatra sy ny maro hafa, tsy fantatra ny tena atitonikotrika. Lafim-baovao hafa kosa indray dia fitaovana iray isan'ny miasa betsaka amin'ny malagasy ny bidon sy ny sinibe indrindra fa ireo any amin'ny toerana tsy takatry ny ranony jirama fotoana vitsy mialohan'ny fidirana amin'ny anatin'ny vampitoanan'ny fahavaratra mangina ny tsena ny vampitoanan'ny ririnina ny mampandeha izany ranony fanazavana azo. Michel Arana Arzona. Eto Isotry miranty ireo fitoeran-drano ny sinibe sy ny bidon maro isan-karazany. Ho an'ireo mpanjifa ananontaniana samy manana ny antony ampiasainy sy antony anjifany izany izy ireo. Anaovana trano, rano anaovako trano, zay. Ny vidianana bidon zany akana rano. Misy pompe fa bidon no akana rano. Tsisy any an-trano. Tsy manangona amin'ny bidon zany. Maro karazany ny fitoeran-drano hita eto Isotry ary fitaovana isan'ny be mpanjifa izany raha ny fanadihadiana. Tsy amin'ny fotoana rehetra nefa no anjifan'ny olona izany. Ny fotoanan'ny ririnina no tena mahabetsaka ny mpanjifa noho ny tsy fisian'ny rano raha ny fanazavan'ireo mpivarotra. Efa misy be zao ny rano. Efa tsy dia misy mividy tsony moa ny andro efa avy ny orana dia tsy dia mandeha tsony. Anaky 5 ngamba ny karazana etony zerikanina zaonina tony tena mandeha. Reny mantsy mora dia mba reny daholo zao mba mandehandeha eo 12-5. Araka izany, efa manomboka mora amin'ny fitoeran-drano eny an-tsena amin'izao fotoana izao. Lalana maro no diavin'ny bidon sy ny sinibe mialohany hatongavany eny an-tsena. Ny fanadiovana azy ireny no mipetraka olana ho an'ireo mpivarotra. Avy any amin'ny tsena kely any. Tanareo ilay tsena kely mivarotra anina dia manao livra menaka atao amin'ny tsinjarany. Dia avy eo rehefa vita ilay bidon dia amidy. Tovana azy fanadiovanay anazy indray tena miasa be ny savony, vovon-tsavony, lave-vaisselle nadiovana an'ireny ao anatiny efa misy rano dia diovina tsara. Bidon ana lakôly ireny dia menaka sakafo dia loko ireny mantsy mora sasana. 500 sy 4,000 ariary ny vidin'ny bidon raha toa ka manodidina ny 4 ariary hatramin'ny 9 ariary ny vidin'ny sinibe lehibe. Tsy mandeha ny tsena raha ny fanazavan'ireo mpivarotra noho ny fidirana amin'ny fahavaratra izay mahabetsaka ny rano. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia nitrangana asa fampiorona indray tao Mogadiscio renivohitry Somalia omaly raha ny isavonjimaika dia ampolony ireo maty tamin'izany. Ny islamista Shebab no nilaza ho tompon'antoka tamin'izay asa fampiorona izay fanidina amin'ny sany France 24. 12 andro tateorinany ny asa fampiorona izay nahafatesana olona 7,7 tsy afabelona i Mogadiscio nitrangana asa fampiorona indray omaly asabotsy tany antoerana. Fiararono fandriana tamin'ny bomba no natonga izay loza izay raha nitatitra ny mpitandro amin'ny filaminana somalianina. Raha ny antotany savonjimaika dia ampolony ireo sivily sy miaramila maty. Ny fiara voalohany dia mipetraka teo anoloan'ny hotely iray ary lehilahy iray norongo fiadiana no nanao tifitra vararaka. Ny fiara faharoa kosa dia napetraka teo amin'ny foibe toeran'ny parlementa teo aloha ka ny miaramila no maranisa namony ainy tamin'izany. Raha nitatitra hatrany dia ireo islamista Shebab no nilaza ho tompon'antoka tamin'ity asa fampiorona ity. Raha tsy ahivana dia fanandrahona ny gouvernementa somaliana izay tohana ny fianakaviam-be iraisam-pirenena sy ny miaramila ny vondrona afrikanina manodidina ny roalina ireto Shebab ireto. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara atao tompoko.
La 4G Baitelma vous a présenté Nivavo. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand Batimax nanolotranao teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narainao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.